Iza Mahefa? Za tompoko. Manaraha fa misy mamangy ialahy. Mamangy? Ainga lahy. Iza mamangy anah le? Dia ve lasa sa dia? Narindra, fa inona foana mbola ataonao aty e? Fa tsy tianao nga ny hamangiko anao aty e? Tsy izany ry Narindra. Tsy manantena an'iza n'iza hamangy ahy intsony aho. Efa narian'ny olona aho. Efa very zo e. Mahefa a! Aza miteny an'izany ianao. Za anie namanao e, na dia izao ary ny zava-manjo anao. Sady tsy manary anao izany. Misaotra betsaka anao ry Narindra nefa aina very maina fotsiny ny anao. Ny ray aman-dreniko sy ny ray tampo amiko ary efa nanary ahy. Efa adino zareo tanteraka aho. Aza mankaty intsony ianao hono a. Mbola ho ela izany folo taona izany. Hum, manàna finoana. Vavava Andriamanitra anie tsy manadino anao izany e. Izany an. Misaotra betsaka Narindra. Mampahery ahy tokoa izany teninao izany. Izay, mahereza. Tapitra ny famangiana a! Tapitra ho ahy ny famangiana! F'inona indray moa izany nataon'ilay tany am-pianarana izany ry Fy? Niantso ahy izao ny tany am-pianarana, mila mankany hono aho. Sy izy zavatra tsisy dikany nijery sms tamin'ny telephone fotsiny aho dia Izany izay. ve dia tsy misy dikany aminao? Io telephone telephone io foana, tsy aty an-trano, tsy any am-pianarana, io sms io foana tsy misy fiafarana. Izany indray izao ny lamaody ry Neny a! Ny ankizy ara manao club daholo. Dia niteny anao amin'iny telephone iny aho fa alaiko iny a! Tsia. Allô? Zany? Za ara no tena bedin'ny nenaiko. Nampianatsoiny tany am-pianarana hoy izy. Fia! Orfia! Tena mahasosotra mihitsy kala kely iny. Mahasosotra koa i madama be kizitina iny. Any e? Hitako. Ishi. Eh. Ndry ity tena be marenina mihitsy. Neny ry neny koa ny olona mbola miresaka. Ndao hisakafo sa vokin'io telefaonina io ianao? Raha mey neny vola hividianako crédit aho dia voky. Tsia, ndana miasa. Neny Ndao koa hisakafo rangahy fa tsy. mangatsiaka ny sakafo a. Ho avy aho e, ho avy. Tena grave lesy ty sazintsika sy ela ty ry Mahefa a! Tena kozy e! Henjana letsy. Tena henjana. Henjana mihitsy. Zao letsy rehefa tsy mitandrina. Tandrema amin'ny sisa. Nen'lah Ranely ty mba folo taona fotsiny e! Fa ny ahy ry lesy tena mbola 15 taona be zao. Courage elah lesy dada. Courage lesy elah. Zay ngamba no mba azoko tenenina an'lah. Tsisy. Ok iny examen tsika iny an! Sa ahoana ozy nareo? Za aloha raha tsisy telephone dia tsisy natokona mihitsy e! Tena manaiky an-dry ki za. Vao niditra teo ve ki dia nahorona daholo ny telephone ankizy dia ndry mbola mahita fika ihany. Ka tsy maintsy ampiasaina akia ny coco raha te ho afaka sa ahoana? Humm, za kosa aloha ki tsy mba hi-fraude zany mihitsy ah. Anenenana anie io any aoriana any e. Ndry koa ki miseho matotra be sy hendry be eo. Raha te ho afaka akia dia tsy maintsy ampiasaina ny saina. Za indray aloha dia tsy haiko intsony ngambany e. Misy miantso ndry? Andraso aloha. Allô? An? Maty? Andriamanitra ô. Iza akia no maty? An? Vaovao? Mandroso e! Ie. Mandrosoa kia! Ie. Dia mipetrapetraha. Ela akia nareo zany tsy hita a! Hay, aiza koa ny dia hoe ela e! Fa taiza foana akia? Hum, aiza ny dia hoe ela fa. Ah, nenitoa! Oay! Manao ahoana? Tena efa vehivavy lehibe akia ndry ity ry Fy! Marina moa o! Zany! Fa firy taona moa ndry io izao e? Handray 18 aho izao. Hay efa lehibe ko! Eto aho ny nenitoanareo ry fy dia eto ihany koa io entana io a! Andao mandroso nenitoa. Dana fa ho avy any aho fa dia makamaka aina ao e! Eny Ho avy ihany any aho e! rehefa avy eo. Mandroso nenitoa. Ie. Mipetrapetraha. Ka inona akia ny vaovao ry fy a? Aa, tsy dia misy fa nenitoa izao nitondra vaovao avy amiko. Nareo ankizy tony dia tsy laitra mihitsy amin'ity telefaoninareo ity ka. Izay tany alehako rehetra dia eo daholo. Misy ary efa mila ho voadonan'ny fiara fa dia hum. Aiza kosa e! Izao indray ange izao no nety ny lamaody e! Fa hono hoa? Fa efa manao sipa angaha ndry ity? Tandremo tsara a! Fianarana aloha atao tsara. Azon-dry izany e? Ah eh. Ah, zao ry se ry Mahefa ny antsoiko an'i se a. Ah, misaotra se ny mpitsara sy ny mpiandry fonja fa noho ny toetra mendrika naseho an'i se tato anatin'ity fonja ity a, dia nahazo fahafahana se. Afaka? Eny hoa. Misaotra betsaka tompoko. Kanefa, fahafahana misy fepetra ilay izy. Ka tandremo ary fa raha manao fahadisoana ianao an, ao anatin'ny dimy taona, dia miverina migadra aty indray. Ary vao may miampy ny sazin'ny se a! Dia tsy azon'ny se atao koa ny mandeha faritany mandritra ny roa taona. Aza matahotra ianao tompoko, tsy hiverina aty intsony tsony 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 mihitsy aho tompoko. Eny ary fa dia omen-dalana se. Misaotra betsaka tompoko. Ia tsisy Misaotra fisaorana. betsaka a. Eny ary e. Courage lesy Rado a! Courage lesy e! Courage lesy e! Sendra mba ntsiky vintana fotsiny lesy tamin'iny e! Mbola ho avy ny anjaran'lah lesy a! Marina letsy izany e! Tena vintana tokoa ny an'lah a! Fa mahaiza mitandrina tsara fa fahafahana misy fepetra ny an'lah. Marina izany e! Hiezaka lesy tsy hiverina aty intsony e! Tena hiezaka mafy aho lesy tsy hiverina aty intsony e! Ok lesy Rado a! Marina lesy izany e! Milay be izany tanjon'lah izany e! Milay be izany! Zay lesy fa courage elah Rado a! Ok lesy a! Raha ohatra tsara fitondrantena elah a! Mino aho fa vetivety elah dia hivoaka ato koa! Zay lesy Rado a! Ok lesy e! Courage elah! Aza adino ny akama e! Aza matahotra elah! Allô Allô Narindra Narindra ah, Maheno ry Voaka amin'ny fonja akia Tsy hitako izay aleha ah. Aza ela be an Zay akia Izy le cousin-ko ry Alain a. Zao lesy ny aty amiko ry Mahefa ka ahoana? Mety amin'lah? Mety tsara ka! Misaotra betsaka. Tsy ampahafirin'ny tany am-ponja anie. Misaotra ry Alain a. Ao fa raha vao mahita trano aho dia dia tsy mipetraka aty aminao intsony izy. Ssss, tsy misy olana akia zany Narindra. Eny letsy e! Aza matahotra ialahy fa tsisy makobo izany io e! Ie. Eny ary fa hitandrina aho e! Eh, fa iza akia iny bandy iny? Mpiray afera aminay akia iny a! Fa afera inona foana hoa izany ataonareo izany e? Shh! Ndry koa akia ry fy! Ndry ve ahoana e? Vola io. Zay ihany izao no miteny amin'izao. Ka inona ilay izy hoa? Fa ndry ve aloha anao e? Hum, be de nenehako za olona mbola tsy mahazo miasa izany. Allô? Ein, izany e? Fa aiza ndry izany? Hay, ok ho avy any aho. Hay izay. Tena manahirana ahy mihitsy akia fihindry fara. Zao zao tsy fantatro izay ataony any. Taloha izy eh, lazaiko an-dry izay ataony rehetra any, lazainy ahy daholo mihitsy. Or Noro ah, efa melehibe ne ny ankizy e! Hafa ny taloha. Na izany ary e, dia hanaonao foana? Zao zao tsy fantatra na mianatra any na tsy mianatra. Ho tapaka lalan-drà eo ndry raha izany no eritreretin-dry foana. Ty telephone telephone ty ki no mampanita-tsaina ny ankizy e. Ka zay nge le hoe hafa ny taloha e! Tsika zao efa amin'ny taonjato faha 21. Tsy voasakana amin'ny fandrosoana mihitsy ny olona, indrindra fa ny tanora. Mandreraka akia e! Zao zao izy nakaiza? Efa amin'ny firy izao? Dia zao ve ianao ry Fy vao miditra ny trano? Mba jereo anie ny lera e! Zay indray anie misy lehibe sermon. Fa taiza hoa ianao a? Mbola niaraka tamin'ny namako ako. Namana lahy sa namana vavy? Fa za ve dia efa zazakely mihitsy amin'i neny e? Maninona raha alaina any am-pianarana dia aterina? Tsy maintsy miteny eh! Satria vehivavy ianao. Ndeha ho aiza indray izao ianao iny? Nga tsy hisakafo? Tena mandreraka akia ry Fara. Mandreraka mihitsy iny. Tena tsara kosa akia ny nataon-dry ry chérie a! Tena zao mahavita azy mihitsy ndry. Zany eo aho rehefa manao dia mavita e! Enao ihany no tsy matoky anah. Ialahy, andeha hitady asa kely any aho letsy e. Mahefa a! Iza lty ny orinasa miasa an'lah any a? Tadidio tsara fa ny olona tsy matoky an'lah zany intsony a! Raha vao hoe avy nigadra zany lah. Fa nga ianao efa nigadra ry Mahefa? Aleo hitady kely any ihany aho satria Narindra efa niteny tamiko fa mety mahita ihany hono izy. Eny aroko, dia mahita ketsika any ary e! Fa i Alain a! Za lesy mba omeo vola kely mba ho ataoko vatsin-dalana any a! Sao dia mba misy ilako azy ihany. Rehefa mahita asa dia averiko any nen'lah a! Raha izay vola izany lesy misy e! Fa ohatrinona anefa ny ilain'lah e? Fa averin'lah ny anah a! Tsy maintsy averiko nen'lah, aza matahotra. Ty ary e! Ok! Azafady fa tara kely izay. Efa ela be ianao niandry teo. Tsy maninona ka. Manao ahoana nareo roa vavy? Anahoana? Oay, izy aloha ny Fy e, namako. Faly mahafantatra an'i Fy. Faly mahafantatra. Mahafatifaty izany naman-dry izany an. Eshi, ianao koa. Fa avia aloha ianao resahako vetivety e. Tsy nety indray ange ilay orinasa hitako e! Tsy mandray hono izy raha vao hoe olona efa avy nigadra. Eny e! Marina ihany izany ny tenin'i Alain raha izany ka. Olona efa very zo moa ka. Fa ahoana hozy Alain? Aleo izany ho any e! Fa misaotra an-dry ki mikarakara foana, mahafinaritra be mihitsy. Raha tsy nisy an-dry ngamba a! Izany no tena namana ry Mahefa, tsy manary na mora na amin'ny sarotra. Fa hono hoa, Ahoana aloha ity naman-dry ity e? Mahafatifaty be izy izany a! Hum! Ianao a! Fa ahoana? Ohatran'ny tianao angaha? Efa manana ve io? Ianao a! Efa fantany hoe efa nigadra a! O ry Mahefa, amin'ny fomba ahoana no dia ilazako amin'izao olona rehetra izao hoe olona avy nigadra ianao e? Mba teneniko izy fa mahafatifaty be mihitsiny e! Za anie tsy avocat e! Nahita ihany ve elah? Mbola tsy nahita hatramin'izao e. Elah anie lesy tsy azo tenenina e. Tsy aleon'lah ve lesy manao afera aty aminay? Sady tonga dia vola vetivety. Tsy azon'lah mihitsy ilay izy e. Tsy hoe izaho anie no malaina e. Fa hain'lah tsara ny cas misy ahy. Fahafahana misy fepetra no azoko. Raha sanatria ka voarohirohy eo dia tonga dia direct any am-ponja indray. Hanampy an'ireo sazy mbola tsy voaefako any aho. Ô letia e! Fa angaha moa lah tsy mba ho mailo mihitsy ka? Eny e! Asakasak'ialahy ihany io fa torohevitra ny ahy. Sa aloha ialahy hisotrosotra bex e! Ao anaty frizidero misy dia makà lah raha hisotro e! Zay ngamba aloha no mety zao fa Allô? Iza? Mahefa? Manao ahoana indray? Ah, ah, mbola tsy matory ka. Zany? Dia atao ahoana izany? Mbola tsy manana aho ka. Fia! Eh? Io indray ilay telefaonina a! Nene iza miantso anah izany? Eh, ho avy aho, ho avy aho nene a! Nene iza miantso anah hisakafo hono? Eh. Tandremo ary ialahy tsy miantso a! Ok. Ianao izany tamin'ny faritany foana nipetraka taloha? Iza no niteny anao an'izany? Odry, narindrako. Ah, hay moa! Dia nianatra ianao tany sa niasa? Nianatra, nianatra dia hitady asa aho izao. Ah, tsara kosa izany an! Ingénieur moa ianao teo? Mbola mahita asa kely izao izany e! Izany an! Za indray vao haka bac amin'ity, miaraka amin'i Rinarindra e! Hay! Tsara kosa izany ka! Mianara tsara re! Ianao ity anie ry Narindra efa ela no tiako e! Aza masosotra eo re ry Alain a! Nareo sy Mirana ary efa miaraka ko! Ka zay sy Mirana miaraka izay mihitsy anie no tsy nitenenako azy taminao e! Fa zao efa tsy aritro intsony le izy. I Alain a! Tsy aleonao mijanona ho mpinamana ihany? Tsy mety amiko izany e! Tia anao aho dia izay. Tsy mety amiko ny fanirianao raha izany. Izay sy Mirana anie ka mpinamana e! Zany zany ny ataonao? Tadidio tsara fa raha tsy nisy any Mahefa tsy nisy trano nipetrahana e. Ah, ndray ry Alain, dia mitady takalony izany ianao? Tsy mitady takalony aho fa mba maniry ny fitiavanao e. Sa efa miaraka nareo sy Mahefa? An? Anadahako ny fandraisako amin'i Mahefa. Zaniko. Inona ary ny blème tsy iarahanao amiko e? Mirana ve? Bizina no tena iarahanay e. Haa. Aleo aloha eritreretina ka. Matahotra aho. Narindra a. Andriamanitra o! Fa inona ity ataonareo? Aa, aa, tsisy niniana akia teo a. Tena tsy nampoiziko. Tena sakaiza manody ndry ry Narindra a. Humm, tsy manao an'izany akia za a. Bonsoir Neny. Fantatrao moa ry fia amin'ny firy izao lera izao? Ko niaraka tamin'ny namako ako. Ha, ndeha tsy nianatra a? Za ary nianatra ko. Mandainga! Niantso an'ity tany am-pianarana ireo fa tsy tonga nianatra hono ianao. Ary efa matetika mihitsy izany. Lainga izany ry Neny a! Lainga? Antsoiko izany ny any am-pianaranareo? Iza manoratra ny carnet fiarananao isaky ny tsy tonga ianao? Tsy mahateny ianao a! Misy sonia foana hono ny carnet anao isaky ny tsy tonga mianatra ianao. Efa mangala-tsonia ankehitriny a! Ka si. Izao a! Manomboka izao, tsy mahazo mampiasa an'iny telefaonina iny intsony ianao. Meo anaty iny. Haingana hoa a! Ataovy mbola hitako tsy mianatra anie ianao e! Fa dia ho hitanao tsara izany. Zaza maditra. Tena mahasiky ndry ity ry Noro ka! Ka maditra akia ny ankizy e! Dia mino ve ndry fa ny fangalan-dry an'iny telefaonina iny no hampahendry azy e? Rehefa tsy misy an'ity izy dia tsy afaka mifandray indray amin'ny namany intsony e! Ity ihany no mampanita-doha azy eo. Hoy ianao? Allô? Chérie chérie anao inona e? Mama fy ity fa tsy fy akory. Mahasosotra. Hitan-dry? Sipany ilay niantso azy teo. Za indray mba ataony chérie chérie kiko. Efa lehibe ny ankizy ry Noro a. Tsy voasakanao amin'izany intsony izy. Fia, fa maninona izany? Shi, mankaleo ry nenitoa. Fia, aza manome tsiny azy ndry. Izany ny atao hoe reny niteraka, mba mitaintaina sy mba malahelo an-dry koa ne izy e. Mba miasa saina amin'ny hoavin-dry izy. Na izany aza ve dia raisina ohatran'ny zazakely foana izaho. Tsy izany fa matahotra izy e. Vehivavy anie ndry e. Vao niantso teo izao, tsy haiko angamba fa mety ilay sipan-dry. An? Izany. Dia ahoana hozy izy? Izy tonga dia nanao hoe chérie nefa mamanareo no nandray azy. Izany ve? Dia ahoana koa hozy izy? Fa izao ry Fy a! Efa lehibe izao ndry a! Fa io resa-pitiavana io a! Sarotra io! Fa mahaiza mitandrina fotsiny ndry. Vehivavy mantsy ny tena. Haiko ka, haiko izany. Dia izao, ny fianarana a! Tena aza ataonao ambanin-javatra mihitsiny. Izay ihany ny teniko amin-dry. Misaotra nenitoa. Ary inona moa no mahalasalasa saina amin'i Mahefa e? Mba variana fotsiny ako. Fa inona no mahalasa saina anao? Mitazatazana e. Zany? Dia mba afaka miara-mitazatazana aminao eto ve za? Eo e! Tsy maninona. Ino ty ataonao ry Mirana? Andeha hanoroka anao ako. Maninona no orohanao? Satria tiako ianao. Ianao nefa manana an'i Alain. Dia maninona ka? Sa ianao tsy tia anah? Sa za ratsy? Tsy ratsy ianao ka! Iza moa no tsy hitsiriritra anao amin'izao? Dia maninona ary ianao no tsy tia anah e? Tia anao aho fa saingy. Fa maninona? Efa manana olon-tiana aho ry Mirana. Ka iza ary hono izany mba olon-tian'i Mahefa e? I Fy, ilay naman'i Narindra iny. Kiala Fy ve? Dain! Tsy aleonao za? Tiako izy ry Mirana ary tsy hamadika azy mihitsy aho. Enao koa tsy ampafirin'i ze lehilahy ka mba miseho milay. Sady amin'izay efa sisa mifonja. Ary ianao mahay vava a! Ka zany ny marina e! Tena tsy mety kosa izany ataon'i neninareo izany kika. Aleo fa hividianako telephone ndry. Aa, sao dia tsy mety izany Mahefa. Dia inona ny ifandraisantsika raha tsisy telephone e? Sao dia manahirana ny lako. Tsy maninona izany e. Ao fa hividianako ndry. Hono e, alika tiako be e. Elah ary olona vao mitady asa. Efa hoe tsy maninona moa fa hividianako ianao. Ahoana akia ry Fy a? Manao ahoana Mahefa? Manao Bonjour. ahoana nareo roa? Fa hono hoa, fa nga kay ry tsy hianatra ny laozana mampiaraka fotsiny? Mianatra ka! Tonga dia mandana fa enjehako nareo roa. Eny ariko, nefa tandremo sao entin'ny olona any amin'ny tsy mahay maka any a! Eii! Vazivazy mirana akia izany a! Aleo ary izay tonga dia handeha dia any izay miandry an-dry e! Eny ary e, tonga dia mandehana. Ndana ary ianao mandeha mianatra amin'izay e. Fa fa tonga dia vidiako ilay izy dia rariva omeko anao. Eny ary e, rariva izany. Endraso akia za. Ahoana ihany ny eritreritr'ialahy ity ry Mahefa? Hiaraka aminay any ve ialahy? Matahotra re letsy ah. Za nefa miteny anlah. Za le letsy mbola mahay mita sazy e. Nareo koa toa kanosako, ohatran'ny sarom-bavy rangako. Tsy misy olona ame vola anlah eo no eo anie. Miteny anlah zay. Dia ahoana zany ny amerenanlah ny volako nindraminlah? Efa miteny anlah vao mahita asa aho dia averiko daholo ny volanlah reny. Ka ilaiko ny volako. Ialahy ve lesy efa sady ampiasa nono. Velomina fotsiny. Sady mbola omena vola. Ny moto ako ary efa ho entin'ny lahy. Mba mena asa nefa ialahy miavonavona. Ordi e! Efa hoe tsy miavonavona hoa fa matahotra aho. Tsy azon'ny lahy mihitsy ve izany e? Inona nefa ny atahoran'ny lahy? Mirana ary lesy vehivavy ireny mahavita. Mi-livre entana fotsiny anie ny ataon'ny lahy dia izay e! Omeo fotoana kely ary aho. Alao hieritreritra kely aho aloha. Eritrereto tsara lesy fa ny fiainana anie lesy tsy vita mora e. Raha tia lahy hiadana ny sipan'lah dia mila manana vola be aloha ialahy nefa aiza ny ahitan'lah vola amin'ny fomba moramora. Sao aloha dia anandrana lah. Ah. Amin'le milay anie ty e. Ary tena mifankatia kosa akia nareo roa ry Fy a! Ndry koa kitsy, ohatry mifankatia rehetra akia. Ndry sy Alain nga zao tsy mifankatia? Hoy ianao? Nga tsy fantatr'i ndry fa efa ho lasan'i Narindra koa ne izao ialahy e! Tsy manao an'izany akia za ry Mirana a! Tsy maninona anie na lasa ndry koa ary Alain e! Nenay zavatra afera fotsiny no tena iarahanay. Fa nga fitiavana misy an'izany koa? Ka rehefa afera aloha kia dia afera. Zany a! Za ry kia mba gagako. Dia afera inona akia izany ataonareo izany? Izay afera mety azahoana vola akia. Aiza ve akia k'izao mbola tsy tonga ihany? Efa amin'ny firy izao? Ho tapaka lala indray ianao ry Noro raha mitohy izao ka. Marina e! Tena tsy rariny akia ilay ataon'i Fy a! Efa amin'ny firy ve akia izao mbola tsy miditry ny trano ihany? Zao zao an, raha tsy nalainareo ny telephone-ny dia efa mba nisy niantsoana azy hoe aiza izy izao. Hita akiko. Ka tsy hita ihany anie akia izay hanaovana an'ilay ankizy e! Fa raha tonga eo iny dia mahita amiko mihitsy. Za indray! Mbola tsy fantatra akory raha misy an'ilay zaza dia efa zahay sahady ny anareo. Ka tena maditra ka! Ha! Efa tena zaza hendry mihitsy mantsy ry Fy amin'izao fotoana a! Mba fantatrao ve moa hoe amin'ny firy izao? Ka mbola niaraka tamin'ny namako ako. Niaraka tamin'ny namana sa nampiaraka e? Ary an'iza ndraiky io izao iny telephone iny? Ka rehefa nalainareo ny lany volanareo dia ni-demerde ako. Ary zaza gary valiana, tsy zaza kely ohatranao aho akory a! Fy, fy avia ianao aty! Fy avia hoa a! Fy, fy! Fa andeha ho aiza ianao? Andeha ary nenitoa. Tena leo aho tsy zakako intsony. Fa andeha ho aiza ianao ry Fy a? An? Mieritrereta tsara aloha e! Aza ho entin'ny fo fotsiny. Leo aho za dia handeha. Aza entin'ny fo ah. Fy! Fy, fa handeha ho aiza ianao e? Za ry neny handeha fa za leo ah. Nareo mihevitra anah mbola zazakely foana. Fitiavako anao anie ry Fy no anaovako an'izany e. Mbola ho renim-pianakaviana ianao any aoriana any dia ho fantatrao tsara izany fitiavan-janaka izany. Za ange ry neny efa olon-dehibe e. Dia mihevitra ve ianao fa ho vitan'izany olon-tianao izany e? Mahefa ry neny mahafantatra ny zavatra tiako sy iriko aho fa tsy mimenomenona sy mibedy lava ohatranareo foana. Fitiavako anao ry Fy no anaovako an'izany e. Leo ary neny dia aza tazoma fa avelao aho. Fy a! Vereno ianao a! Noro a! Fy a! Aleo izy handeha ho any Fy! e! Vereno aho a! Aleo izy handeha ho any e! Fy! Noro! Dia ahoana izany ry Fy? Ka ny olana anie za mipetraka any manolona e! Hum. Inona ary izany no atao? Izao ary e! Andraso fa hiresaka amin'ny olona ipetrahako ary aho e! Izay angambany. Ok izay ry Noro ah. Noro! Noro ah! Tsy ny ankizy zanako ry Fara. Navelan'ny reto akia. Noro ah! Izao ny teniko aminao ah. Aleo aloha izy handeha hanala ny fony any. Fa rehefa afaka ny fony tsy maintsy miverina eo iny. Raha maneno maninona any akia iny zanako vavy tokana iny dia ahoana? Manàna finoana ary aza be eritreritra. Ok izay hoa, ok izay Noro ah. Misaotra betsaka letsy ry Alain. Tsy misy fisaorana lesy fa ataovy izay mety e, aza mihafahafa mihitsy. Misaotra betsaka a. Tsy misy fisaorana akia. Mazotoa e, misy gâteau raha hihinana nareo. Ok lesy e. Tsy afaka mijanona ela be ato izany tsika. Fia. Tsy maintsy mitady trano tsika. Izay ihany sisa ny azontsika atao. Dia aiza tsika no hahita vola handoavana hofan-trano? Tsy maintsy mitady asa aho. Tsy maintsy ataoko izay ahitana asa. Dia mandra-pahitanao asa dia inona no hanintsika? Izaho koa izany tsy afaka mianatra intsony ko. Tsy tokony niala tany aminareo koa ange ianao e. Maninona? Fa angaha ianao tsy tia anah? Andeha koa ary raha tsy tianao izany. Fia, petraho aloha ianao. Za dia efa miteny anao a. Raha mieritreritra ny hitondra tokantrano ianao tsy tokony hanao an'izany. Vao misy zavatra ifamaliana kely dia andeha andeha. Fiainana anie tsy vitan'izany e. Ka ianao tsy tia anah ko. Efa niteny an'izany angaha? Alako ianao rehefa avy eo Zay fa rehefa avy eo ary e. Aza ela a. Ahoana akia ry Fy a? Marina ve akia ny tenin'i Narindra fa tsy hianatra intsony hono ndry? Za akia tsy afaka mianatra intsony ah. Tsy efa notenenina ndry daholo e. Eny e. Efa nisy notantarainy anah ihany nefa izao ny teniko amin-dry a. Mba mieritrereta ihany aloha akia izay vao manao zavatra. Ndry koky ohatry mitovy an'i nenina izany ka. Ka ahoana ary e? Fantatry ndry tsara ve iny bandy anankinan-dry noavin-dry iny? Oadray, olona erahako ve ki tsy ho fantatro a? Fantatry ndry koa izany ny tantarany? Fa ndry koa ve maninona e? Mba fantatry ndry moa hoe bandy avy aiza izy iny? Dia inona ny ataony mba hamelomana an-dry? Koa izy olona nahavita ny fianarany tamin'ny Majunga-ko, dia mitady asa izy izao. Inona izao mampiomehy an-dry amin'izany? Izany ve no teneniny an-dry? Fa angaha akia Narindra dia tsy mba nitantara ny momba an'iny lehilahy iny an-dry mihitsy a? Fa inona tian-dry lazaina e? Tsy azoko mihitsiny. Izao akia ny teniko amin-dry a! Voafitaka ndry. Fa eritrereto tsara ihany aloha. Avia aloha ndry aty e! Fa angaha ndry mahafantatra zavatra momba an'i Mahefa? Namako akia ndry a! Ary tsy tiako ndry hidika izo amin'izany. Fa i Mahefa lazain-dry fa nahavita fianarana iny anie akia ka. Olona avy nigadra anie akia izy iny e! Tsy nahavita fianarana izany iny. Ny tena marina aza, mbola mamita sazy izy, saingy nahazo fahafahana misy fepetra fotsiny. Fa iza akia niteny an-dry an'izany dia ahoana ny halalan-dry an'izany? Namako ny akia Alain e! Izay fa eritrereto tsara ihany aloha sao dia hanenina ndry. Tena olona mpamitaka ianao ry Mahefa, aiza ny fafazanao lainga fotsiny hatramin'izay. Fia, tsy nieritreritra ny hamitaka anao izany anie aho. Koa manina ianao nandainga tamiko? Ka ahoana kay ny eritreretinao hoe ahoana ny fomba tonga dia Tenenako anao tsotra izao hoe za ty nefa nigadra e! Mba mahalala menatra ihany anie aho! Ka raha tia anah ianao dia tsy nandainga e! Izay! Fia, efa nieritreritra ny fomba hitenenako ihany aho fa azafady akia! Azafady an! Tsy hitako intsony izay atao ry Mahefa a! Tsy hitanao izay atao? Hono hoa, fa angaha tsy tia ahy indray ianao? Sa efa niova hevitra? Tiako ianao ry Mahefa a! Ary tiako mandrakizay. Ao fa tsy handainga aminao intsony aho an. Tapa-kevitra ihany lesy fa ho ataoko le izy. Hay tapa-kevitra ihany lah sa nisy an'io sipa kely io dia tapa-kevitra ialahy? Mila vola letsy e. Mila vola letsy dia tapa-kevitra. Zany ein! Sady le asa koa anie lesy tsy dia sarotra fa mora e. Tena tsy nampoiziko mihitsy ki ry Narindra a. Marina ihany anie ki ny Mahefa e. Ahoana moa ki ny fomba ilazany amin-dry hoe olona efa avy nigadra izy? Eny e! Tsy manome tsiny azy izany anefa ny shi. Fa matahotra angaha ndry? Za mihitsy akia. Aa akia. Aa aza matahotra an! Dia aza be fanahiana. Hiezaka akia za. Za koa nge tsy afa-mihemotra intsony e! Fa nanenina angaha ndry no miteny an'izany? Ah, fomba fiteny fotsiny izany. Ianareo ve le iraka avy any Alain? Ah, zaka, fa ahoana? Any ny entana. Aty ka, miandry anareo fotsiny. Hay. Ao an. Ok ary e. Misaotra lesy e. Hitan'lah fa tsotra le izy. Ty ny anjaran'lah. 500 mille iny e. Merci e. Fa miomàna foana lah fa raha vao misy commande tonga dia mandeha a. Es. Teneno fa tonga dia vonona foana e. Ok a! Andeha lesy aho aloha. Ok. Ok ary e. Ary mba mavita fera ve iny ry Alain? Hatreto aloha e! Fa ny ao aoriana mbola tsy haiko a! Matahotra aho manko sao dia hanimba ny aferantsika fotsiny iny. Tsy maninona izany akia njy Mirana a! Ny anao kosa ny tsy fitiavana azy angamba no betsaka e! Eshi! Ka efa mba azonao antoka ary ve aloha e? Hatreto aloha e! Fa maninona moa Maeva dia nampidirinao ankizy ry Alain a? Aa chérie a! Fa maninona hoa? Fantatrao tsara izy fa mbola mamita ny saziny e! Fa mampidi-kizo azy amin'ny ahoana moa e? Fa angaha izy zazakely ka? Mahita anazy tsy manana asa ianao dia manararaotra a! Or Narindra a! Any aminy ianao no tokony hiteny an'izany. Za ary mba manampy anazy. Ny hamelomany an'iny sipa kely iny eo raha tsy an'asa izy? Fantatrao tsara anefa fa tsisy orinasa mpiasa azy izany intsony e! Na izany ary e, tsy asa maloto ohatr'izany ny asainao ataony. Fa asa maloto ahoana e? Aza mba ny asa kely no ambanimbanianao a! Adinonao nga fa za anie no niantsa an'iny namanao iny e! Raha tsy noho ny fiangavianao tsy nandray an'iny aho a! Nefa zao ve ny havalinao ahy? Aa, tsy manambany anao aho fa miezaka ny manitsy anao fotsiny e! Andana koa miala any e! Zay ry Noro a! Aza manahy ianao fa vetivety ihany aho dia miverina. Dia ilaozan-dry irery eto ve kiza a? Ka tsy maintsy mandeha ahy e! Mbola misy taratasy somary karakaraiko kely izay ihany. Afaka herinandro anie aho dia tafaverina e! Eny ary akia. Ary aza kivy ohatran'io moa e! An? Dia mba ilazao vaovao ihany ahako. Eny akia, rehefa misy vaovao dia lazako ihany ry e! Dia mampamangy ihany akia. Eny ary e! Mahefa a! Aza manaonao foana ianao, ny hoavinao jerena. Ka noho ny fijerevako ny hoaviko mihitsy nge no antony nanaovako an'io e! Hitanao tsara fa tsisy orinasa mety mandray ahy izany. Ny momba anay sy Fy hainao ihany. Ka raha sanatria ka tratra amin'io ianao dia mba ahoana? Dia ahoana ny hiafaran'i Fy? Tsy tratra izany aho fa aza manozona ianao e! Aa! Tsy manozona anao aho fa miteny fotsiny. Zao a! Mandra-pahitako asa mahavelona ahy aloha dia tsy maintsy manao an'io aho aloha. Azonao tsara? Aza Eny matahotra ariko. ianao e! Ataovy dia mba mitandrema ihany e! Aza matahotra ianao e! Tsy maintsy hitandrina aho. Oay, Fy! Fia! Fy! Fia! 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 Fy! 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 Fa misy inona ry Fy a? Fa misy inona any? Hein? Maninona ndry, maninona ndry? Hein? Inona ho an-dry fa iza le lehilahy teo? Atoran'ilay lehilahy teo iny a. Dia lasa ny ahy daholo ny vola tao amin'ny efitra. Inona? Vola inona? Tanako aloha Vola inona vola. Tanako. izany e? Tanako. Tsy naratra? Dia ahoana lty ry Mahefa? Tena sira ve lah fa tena nisy an'izany tokoa tsany teto? Sa anaovan'lisany cinéma fotsiny ahako? Tena zany lesy ny marina a. Tsy mandainga aminao zay ry Alain a, fa zany no marina. Fantatro anie le bandy e! Ary fantatr'elah koa le bandy. Elah ihany no naniraka ahy tany. Tena sûr elah a! Ndao rangahy tedavina. Aiza anefa ny ahitana azy e? Tsy maintsy tedavina lesy izy e! Tedavina ho very any zany ny volako. Sady mbola misy volan'olona vidin'entana koa anie lty tamin'iny e! Fa inona kay ny entana amidinareo raha tsy mahadiso? Drogue ry kalakely ty a! Fa tadiavinao inona e? Dia mivarotra an'izany koa ve ianao ry Mahefa? Zany! Manontany anao nge za e! Ka tsy hitako anie izay atao ry Fy a! Andriamanitra ô! Fy a! Chérie Tsy a! nampoiziko koa ianao. Chérie! Andraso za. Aingandria, aingandria. Volty e, mijanona lah a! Fa ahoana e? Aiza lty ny volako nataon'lah? Fa vola inona lty e? Volako lty e! Efa lany lty zany e! Fa lany ahoana le? Oka Mahefa. Raha hitan'lah dia maninona? Volako lty avoa fa sao dia ataoko mihinana amin'ny fatiny eo lah a! Mirana! Fa ianao mikotsika an'izao a! Manontany an'lah farany aho a! Nataon'lah aiza ny volako? Andriamanitra ô! Vila ty ataon'lah? Andao aloha tsika hiala eto. Sao dia misy makobo eto. Fia! Avy eo aloha aty ialahy ry Mahefa. Vetivety fotsiny an. Dia ahoana aloha io sipan'ilay io a? Tena nahita ny zavatra niseho rehetrarehetra teo io a. Azo antoka lesy io a. Tena tsy matoky an'io aho. Tena mitedava ity ialahy hevitra fa tena tsy coince izany e. Dia ahoana ny atao ry Maeva? Ndao tsika andeha. Ndao. Andeha dia ho aiza? Ndao tsika andeha fa vao mainka grave be raha mijanona eto tsika. Sao dia. Ndao fa hitady hivadika ny tantara. Mila tratrany eo tsika dia. Ndao andeha fa raha vao mijanona eto vao may ratsy io. Moramora. Allô? Allô? Narindra? Aiza ndry? Tena grave be kely aty ah, tena marina e. Zay sy Mahefa zao mandeha aty mandositra hein. Misy vono olona ange aky e. Vonoin'i Alain le olona dia maty. Fa aiza ndry? Haingana akia, any an. Hein, haingana, hein. Manao mama fy. Tena matahotra be ary Mahefa. Ok fa tsy manino izany io a, tsy maintsy mitady solution tsika. Tsy haiko hoe manino ialahy mamono olona. Oay Neny! Ny zanako, ny zanako marina. Izy ny mahefa ry Neny a. Manahoana ianao? Manahoana tompoko? Misy olana be mihitsy izay ry Neny a. Efa fantatro daholo izany ry Fia. Efa nolazain'i Narindra. Ka inona izany no tokony hatao e? Izao ny hevitra e. Aleo nareo mandeha daholo. Aleo reglenay sy Alain Tsy io misaraka problème io. aminao izany ary Mahefa a. Miaraka foana tsika. Marina izany ry Mahefa a. Amin'ny fomba ahoana moa ny hamelana irery anao aty? Ahoana ny dia mifamatoka joro Mahefa? Fa angaha rehefa tojo olana dia dia mipitsoka elah? Tena tsy nitsoaka lesy e! Tena tsy nitsoaka fa nitady solution aho hoa! Fy no alefako zao. Fa alefa ahoana e? Tsisy mivoaka zany eto, miaraka eto daholo. Efa nahita ny zava-niseho rehetrarehetra io e! I Alain a, fa inona no tena tianao atao e? Hitan'i Lisany ity? Alain! Alain! Calme lesy ialahy! Calme lesy ialahy ry Alain! Aleo letsy izy handeha! Aleo lesy ry zareo handeha fa tsisy fatana anie zao Tsisy zavatra mivoaka zao e! zany lesy eo ô! Miaraka eto daholo. Tsisy mivoaka velona zany lesy eto ô! Ka tsisy idirandreo ange letsy zany e! Aleo letsy izy handeha! Aleo Aleo letsy re izy zay handeha! handeha e! Tahian'Andriamanitra ialahy! Aleo re zay handeha Tsy e! misy an'izany lesy e! Efa tsy handray andraikitra ialahy ry Mahefa a! Dia aleo hanaovako azy. I Alain! Mandehana mitsoaka ry reto a! Marina izany ry zareo a! Ndany nareo mandeha fa aleo raisiko ny Ah, za andraikitra e! hijanona hiaraka aminao. Fia! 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 Mandehana re moa ianao tahian'Andriamanitra moa ianao e! Za hoa tsy handeha. Ao Fia! Ao fa efaiko ny saziko Fia! Fona ary reto a! Tena diso aho. Ao Fia! Ndana amizay fa zay ny polisy zay a! Ndana amizay nareo mandeha a! Ndana amizay e! Ndana mandeha nareo. Andao kia. Andao Fia. Ndana Fia. Andao. Ndana. Andao moa e! Andao kia andeha. Andao! Andao kia. Andao handeha! Dia izany lesy ry Rado no niainako tany ivelany tany a. Tena grave letsy izany e. Dia ahoana izany izao no ataon'lah? Efa haiko lesy ny saziko. Efa vonona letsy aho. Aza adino ry Fy fa tiako foana ianao. Nahafinaritra ny fotoana fohy niarahantsika. Vita sikotra ato anatiko ny fitiavana anao. Tezao tsara ny zanatsika rehefa teraka ary ampahafantaro azy fa izaho no rainy. Noho ny fitiavako anao ry Fy dia mitsodrano anao aho. Hahita lehilahy mendrika ny fitiavanao ary hitaiza ny zanako ho toy ny zanany. Tsy ho andrinao ny fivoahako aty am-ponja afaka folo taona. Fy a! Tiako loatra ianao. Veloma.